Hitombo aminareo anie ny fahalalana tsara an'Andriamanitra gaitsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Andro zoma masina roa aprily 2020 ity andro an'ity. Zoma masina roa aprily 2020. Ny anjara mofinaina amintsika ry havana dia filazantsara amin'ny Matio 7:20 Matio 7:20 raisiny ery amin'ny 5:20 ka hatramin'ny 4:20. Matio 7:20 raisiny amin'ny 5:20 ka hatramin'ny 4:20. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy zany. Ary hatramin'ny ora 9 ka hatramin'ny ora 10 dia maizina ny tany rehetra. Ary ny tokony ho tamin'ny ora 10 dia niantso tamin'ny fe mahery Jesosy ka nanao hoe Eli, Eli, lama sabachthani. Izany hoe Andriamanitra, nahoana dia mahafoy ahy ianao? Any sasany tamin'izay nijanona teo anandre izany dia nanao hoe miantso an'i Eli ilay io. Ary niaraka tamin'izay ny anankiray teo aminy dia niazakazaka ka nandray ny spongy ary efa natsopiny tamin'ny vinaigitra izany ka nitohizany tamin'ny volotara dia natolo ny tsitsefiny Jesosy. Fa ny sasany kosa nanao hoe aoka izahantsika na ho avy hamonjy azy Eli na tsia. Ary efa niantso tamin'ny fe mahery indray Jesosy dia nanototra ny fanahiny. Ary indro nifitra lamba tao amin'ny tempoly dia tritra ny zara roa hatrany ambony ka hatrany ambany dia niororo ny tany dia nitresaka ny vatolamby. Ary nisokatra ny fasana ka maro ny fatin'ny olona masina izay efa nodimandry no natsangana ka nivoaka avy ao amin'ny fasana ireo taorian'ny tsanganan'i Jesosy dia nakeo ao amin'ny tanàna masina sy eo tamin'ny maro. Any kapiteny sy ny feny izay niambina amin'i Jesosy raha nahita ny orohon-tany mba amin'izay zavatra tonga teo dia raiky tahotra indrindra ka nanao hoe marina tokoa fa zanak'Andriamanitra io lehilahy io. Ary nisy vehivavy maro nitsindry teny lavitra eny izay nanaraka an'i Jesosy hatrany Galilea ka nanompo azy. Isan'ireny Maria Magdalena sy Maria reny Jakoba sy Jesosy ary reny ny zanak'i Zebedeo. Ray maso aloha manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Nanomboka tamin'ny ora 9 ka hatramin'ny ora 10 dia maizina ny tany aman-danitra, maizina ny tany rehetra. Madika amin'ny teny hafa izany hoe nanomboka tamin'ny taotao vonana ka hatramin'ny 3 tolakandro dia maizina ny tany aman-danitra. Fandona tamin'ny fahafatesana Jesosy, niaty tamin'ny fahafatesana Jesosy, niantsoantso izy nanao hoe Andriamanitra, nahoana dia mahafoy ahy ianao? Fantatsika fa izay ny soratra masina fa amin'ny fahafatesana no herin'ny ota ary Satana no loharan'ny fahafatesana. Eto dia fanatitra Satana sy Jesosy fampitolona miaty. Inona ny zavatra niseho? Nanototra ny eny Jesosy. Hitantsika izany eo amin'ny 15:20 dia nanolotra ny fanahiny Jesosy. Teo inan-kelin'izay dia voalaza eto hoe tritra ny efitra lamba hatrany ambony ka hatrany ambany. Ny efitra lamba izay mampatsaraka ny toerana masina indrindra tao amin'ny tempoly sy ny toerana masina. Adika amin'ny teny hafa ny tempoly dia misy izay toerana izay hoe toerana masina sy toerana masina indrindra. Tsy miditra amin'ny toerana masina indrindra io mpisorona raha tsy indray mandeha isan-taona. Tondra fanatitra ho fanorenana ny fontany vitany. Jesosy ny tena mihitsy no netitra namaky ny efitra lamba izay ny filazan'ny Episty ho an'ny Hébreux azy, nentina nanototra ny tenany ho fanatitra ho fanorenana ny fahatezeran'Andriamanitra izay tezitra amiko sy ny olombelona sy izao tontolo izao izay mpanota mavezakelitra sy mpanota maniratsira an'Andriamanitra. Eo anatrehan'izany afaka ny ain'i Jesosy. Vokatra izay sokatra amin'ny fasana, tafatsangana avy eo am-pasana maty
velona indray. Tatehaka tozy nefa maty Jesosy, nefa indro velona indray, ary velona mandrakizay. Velona tokoa Jesosy, tsangako velona Jesosy tao in'izao. Ary lazainy soratra masina eto fa lobava lay mpiambina ka ny teny hoe marina tokoa fa zanak'Andriamanitra io ilay. Eto ry havana dia tena sapa fa tena zanak'Andriamanitra tokoa izy Jesosy. Tonga izy anatatehaka zay nanirahan'Andriamanitra azy, teny hitondra ny fotako, anaiky ho faty no ny fotako, fotanao, fotany zao tontolo zao. Satria natolotra izy, novonoina no fahatsotsika. Maty ny tompo. Tsy ny tompo ihany zany no maty, fa niara-maty tamin'ny koa zasy ianao, satria tsika zay maty amin'ny fotana dia niara-maty tamin'ny Kristy, satria nety ny Kristy ny fotako sy ny fotana. Marina tokoa fa zanak'Andriamanitra Jesosy Kristy, zanany lahatokana fono ho antsika, zay maty mihitsy no fotantsika. Izy indray no afaka hipangatsika, izy indray ny afaka hanameloka atsika, satria novonoina izy no fahatsatsika. Ary tsy vitany hoe novonoina ihany izy, fa natsango velona izy, ary manakakehitriny izy mola amin'ny fonao atsika amin'ny fonana manakizay. Inona indray no teny ambarako sy ambaranao manoloan'izany? Tsy Jesosy any nitsangana tamaty, fa izaho koa nitsangako velona niaraka tamin'ny Jesosy, ary nasandatra Andriamanitra ho zanany aho. Ary Jesosy efa nisandatra nitsangana tamaty dia lasa tafapetraka eo kavanan'Andriamanitra raitsoa. Ianao koa efa eo kavanan'Andriamanitra raitsoa. Zay ny filazan'ny Paoly apôstôly azy ary amin'ny Efesianina tsitsika le Efesianina ry havana. Efesianina toko faharoa, Efesianina toko faharoa, zao ny voalaza eo amin'ny anaran'i Jesosy, andininy fadimy. Efesianina toko faharoa andininy fadimy sy manaraka. Efesianina toko faharoa andininy fadimy sy manaraka. Na dia fony mbola maty ny fahadsoana ary sika zay maty ny fotana zany, maty ny fahadsoana, dia navelona antsika niaraka tamin'ny Kristy izy, zay le fahasoavana no namonjena antsika. Ka zany fa niara natsangana isika ary niara napetraka any an-danitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Niara natsangana isika ary niara napetraka any an-danitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Paoly apôstôly dia samy teny mihitsy ao amin'ny Kristy Jesosy tsy misy fanameloana intsony, tsisy afaka hipanga antsika intsony, tsisy afaka hanameloka antsika intsony, fa amin'ny Kristy Jesosy tsika dia afaka mifotantsika, voavelany helotsika. Koa natreny zany rehetra zany ihany. Oka zasy ianao tena toetra tsara ao amin'ny Kristy, hifikitra ao amin'ny Kristy, tsy ala ao amin'ny Kristy, fa efa nasandrany ho zany ianao ary tsy vitany hoe nasandrany ho zany ihany fa nasandrany anan-danitra hiara-petraka amin'ny zanany eo kavanan'Andriamanitra raitsoa. Marina ange zasy ianao hoe satria vitany mihitsy nafony zanany nefa natsangany zanany ary niarana natsangany tamin'ny zanany koa ianao ary niarana napetrany anan-danitra. Aoka ao amintsika zany fotoana zany ka hitoerantsika tsara ao amin'ny Kristy, mba tsy handeana antsika amin'ny fiainantsika tamin'ny lasatsony, satria Paoly apôstôly misy efa nampianatra antsika zao hoe raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Ko amin'ity andro mahamasina ity aleveno avokoa sy zavatra rehetra tsy manjary rehetra, baboy eto amin'ny Kristy, eo amin'ny hazo fijaliana hiara-vombroa, hiara-voninao, satria zay amin'ny Kristy Jesosy mantsy Paoly apôstôly dia efa nanombo ny nofiny sy ny filany sy ny faniriany ary nofiny teo amin'ny hazo fijaliana. Dia mba hiteny tahaka amin'ny Paoly apôstôly koa zasy ianao hoe tsy izaho intsony ny velona, fa Kristy no velona ato anatika, ary zay filomako ankehitriny dia filomako amin'ny finoana n'ilay zanak'Andriamanitra zay nanolotra ny tenany hamonjy ahy sy hamonjy anao. Dia ho zanany ny fiainako sy ny fiainanao ambara-piavin'i Kristy eny amin'irao ny lanitra. Amen. Tera sy misaotra anao izay raha eo noho ny amin'izany asa mahagaga nataony ny zanako izany. Vitany
ny nafony eny na mafy taminy azy zany tondra ny fahatsoanay mivesatra ny fotana izany ary nanaiky mitsy izy ho faty teo amin'ny azo fijaliana mitondra zany fotana izany tsy izany maty teo tokoa fa ny tenanay to ataovy manaiky miara-maty amin'ny Kristy izay ary tsy vitany hoe miara-maty aminy fa niarana alevina taminy satria alevina impito mandrivotr'olona ny fotana zay manandevo anay sy mampanao anay tao foana sy manabaraka ny anaranao amin'izao sy izao zay tokoa dia tsangano miaraka amin'ilay zanakao aho mandeha amin'ny fiainam-baovao mba ho marina aminay ny teninao io raha misy olona amin'ny Kristy dia olom-baovao izy efa lasa ny zavatra taloha dia sitakay niary vavaka hoe rahanay azay ny an-danitra masina ane ny naranao ho tonga ane ny fanjakanao atao ane ny sikaponao dia tany tahaka ny an-danitra menao ny anina sahazo anay ary mamila ny elokay tahaka namelanay zay menika taminay aiza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao amin'ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra manakizay amen. Raiso ny tsodrano zay tononona amin'ny anaray zanakary fanamasina tanterahany tompo amintsika tsirairay avy zany ary Andriamanitry ny fiadanana zay nitondra ny Jesosy tompontsika mpiandro lehibe hiala maty mitondra ny rano fanekena mandrakizay izany tanteraka anareo amin'ny tsara rehetra nao ny sikapony ka hiaso anatinareo zay kasitrahany masony amin'ny alalan'i Jesosy Kristy azany ny voninahitra mandrakizay manakizay amen. Voninahitra aneo an'Andriamanitra rery any amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina amen.